توافق فيا نو؟ توافق فيا نو؟ Fandaharana iarahana fiangonana refi fiangonana refi androndra kely dia raina ny tompo satria noho ny fahasoavany lehibe dia mbola nataony velonaina toy izao a isika ka afaka mamarana ny taona ary ataony afaka mandray ny taona vaovao ihany koa afaka fotoana fohy amafisiko aminareo mpanaraka zao fandarana izao mantsy fa tsy avy amintsika zanak'olombelona ny fahavelomana toy izao fa avy amin'andriamanitra araka ny voalazan'i jesosy a tsy haintsika ny mampitombo ny andro ianantsika eto ambony tany ity na dia kely monja aza Matio toko fahaenina andininy faafito amby roapolo moa no manambara izany noho izany andao hivavaka isika andao hivavaka isika voalohany isaotra an'andriamanitra satria nataony natratra ny andro androany ary afaka ora vitsivitsy dia anitsaka ny taona vaovao indray isika fahasoavana lehibe zany ry mpiaino malala faharoa andao hivavaka isika isaotra an'andriamanitra ihany koa ka ametraka ny afatra izay entina amintsika androany mba hoe ho ambany fitarihan'ny fanahy masina mba ahery isika mba hitomby ihany koa ny finoantsika ka ho tantara mahafinaritra ny fiainantsika mandritry ny taona vaovao fito ambin'ny folo sy roa arivo azon'andriamanitra tanterany zany ry havana malala raha mino azy ara mino azy sy ny heriny isika zany no antony zao vavaka iarahantsika manao zao ka dia aondreo ny lohanao tompoko dia andao hivavaka arak'izay nambarako izay a isika rehetra ry andriamanitra rainay malalo rainay masina rainay izay ny an-danitra ianao misy saotra sy makasitraka anao zahay fa mbola nomenao tombon'andro avelomana sy ainana rehetsehana ka nataonao natratra ny andro androany amarana ny taona izahay ary andray ny taona vaovao fito ambin'ny folo sy roa arivo ihany koa ka dia misaotra anao andriamanitro ary amin'izao fotoana izao dia mivavaka aminao aho satria hitondra ny afatra avany aminao mpanomponao androany koa dia mangataka aminao raiky malala amin'ny anaran'i jesosy ny fanainao ny ho amin'ny mpanomponao sy ny teniny izay ho ambarany amin'ity andro androany ity ka ho lasa olona mahery reo olona izay efa iompotitry ny fahita lavitra hitombo finoana ka ho tantara mahafinaritra ny tantaram-piainany amin'izao taona fito ambin'ny folo sy roa arivo zay ho diafinay afaka ora vitsivitsy izao homenanao any dera sy niaja ary ny voninahitra satria andriamanitra mihany vavaka sy mamaly vavaka ary andriamanitra mahatanteraka ny fanirianay rehetra ianao amin'ny anaran'i jesosy no anavana vavaka misaotra ray malalo amena eny ary tompoko tapitra sahady tia ny taona ary afaka ora vitsivitsy de hitsahantsika ny taona vaovao fito ambin'ny folo sy roa arivo ho anareo kosa moa ka hoe ny alahady no mandre azo afatra entina izao dia namanefa manitsaka ny taona vaovao ianao ataovy zava-dehibe aminao zany satria tsy avy aminao zany zao fahavelomana lazaiko zao ary na de anao mandrean'izao afatra izao azy fa avy amin'andriamanitra avy amin'ilay tompo tsy to manambara zany fa tena tiany ianao misy zavatra tiany atongavana eo amin'ny fiainanao amin'izao fahavelomanao zao inona moa zany no tiako ambara ny amin'izany rehetra zany araka ny fomba fiteniny olona dia miazakazaka be mihitsy a ny fotoana dilatra fotsiny ohatra ny androandroany ny apitso ary ny herinandro tsy ela orinan' zany dia tapitra ny ray volana isasaka ny taona ary ifarany indray a ny taona zay diavitsika de hoy a hoe mba afantatrao moa
farakaraky ny andehanan'ny andro, ny volana, ny taona, dia mia manakaiky ny andro iavian'i Jesosy Kristy sy ny andro farany. Tsy maintsy ho avy zany satria ny Baiboly a no manambara izany. Ho avy izy ka aka sy ampakatra reo zay tena azy marina tokoa mba ho any aminy. Mba fantatrao ihany koa moa fa arakaraka ny andehanan'ny andro, ny volana, ny taona dia miafoy sy miafoy hatrany ny andro avelomantsika zanak'olombelona eto ambony ty tany ity. Olona mandalo matsy isika eto ambony ty tany ity, vahiny sy mpivahiny, zany no ilazanantsika onin'ny salamo fa sivifolo andininy fahafolo. 70 taona na 80 taona raha tahina ka mateza indrindra ny androntsika eto ambony tany ity. Kanefa misy amin'ny olombelona tahaka antsika izao no tsy mafeno an'izany fa 70 taonany na fa 80 taonany izany akory, fa mbola ao anatin'ny fahazazana, ao anatin'ny fahatanorana, dia efa ataon'Andriamanitra mandao an'ity tany ity. Ataoko fa miara-manaiky amiko ny famarinana zany teny ambarako zany ianareo. Manoloana izany indrindra tompoko, dia misintona ny sainao ao amin'ity andro androany ity mba iomana amin'izay, iomana ho amin'izany andro lehibe tsy manam-paharoa izany. Tsy maintsy hotoka mantsy zany araka nyvoalazan'ny Baiboly, tampoka tena tampoka tahaka ny andro mpangalatra ny andro ny tompo na le fiaviany eny amin'ny rao lanitra aka sy apakatra reo zay tena azy, na lay fiantsoana antsika mba andao an'ity tany ity amin'ny alalan'ny fahafatesana. Tampoka dia tampoka no ilazana azy ryavina malala. Ny zavatra tsapako sy tsikaritra nefa de izao: adinny olona tanteraka ny fisin'izany andro iavian'i Jesosy Kristy zany, adinny tanteraka ihany koa fa vahiny sy mpivahiny izy eto ambony ty tany ity, olona mandalo sy miserana ary tsy tompon'ny fahavelomany akory. Adinny zany, ataony zavatra maivana izany. Fa ny tena olana dia ity: adinny ny olona fa misy ny mandrakizay tsy manam-pahataperana, dia ny faverezana mandrakizay miaraka amin'ny devoly na ny fiainana mandrakizay miaraka amin'ny Jesosy Kristy. Ohatrany hoe tsy tia lala afa-tsy ny fiainana eto ambony ty tany ity ihany ny maro amintsika zanak'olombelona. Tsy fantatro raha nisan'izany ianao zay mahita sy mandray ah amin'izao ry izao. Ho matsy ny olona ilazako fa ny fiainana eto ambony ty tany ity ihany no mamaiky azy. Ho ny olona, anao ahoana re itaona vaovao io e? Anao ahoana re ty taona 70 sy arivo ity e? Inavy reo zavatra sedraiko na zavatra tsy maintsy iseho amiko indray amin'ny taona io? Efa manasa ady izy, teny efa matahotra ihany koa hoe reo zavatra ratsy ny seho teo aminy nandritry ny taona maro, de atahorany hoe mbola hitranga eo aminy ihany koa amin'izy manitsaka ny taona 70 sy roa arivo. Ho tanteraka ihany ve ny faniriko sy ny fikasako satria engany ho ny sasany mba ho tsara ny fiainako amin'ny mandritry ny taona 70 sy roa arivo? Engany zavatra tataka izany no mameno sain'ny olona sy mameno ny fon'ny olona maro. Tsy misy fanomanam-panahy mihitsy, tsy ndriko kely zay a, tsy misy fanomanam-panahy mihitsy. Tsoriko amintsika rehetra zay mahita sy mandray ah nefa fa malahelo ny tompon'Andriamanitra mahita anao manana fiaina tahaka izany, hoe ny fiainana eto ambony ty tany ity ihany no tena mamaiky anao
Ndrindrindrindra moka hoe mpino kristiana ianao, malahelo Andriamanitra. Fanoerana ny fikasan'Andriamanitra ny amonjy ny fanahinao matsy ny fisainana tahaka izany. Tompoko, ry havana malalo, tsy biby nge isike, tsy biby nge isike fa olombelona, zanak'olombelona. Ny biby mifarana eo amin'ny fahafatesana ny fiainana. Rehefa maty izy dia tapitrandreo ny tantaram-piainana. Fa ny olona kosa tsy mba tahaka izany. Fa ny zanak'olombelona dia noarian'Andriamanitra ho tahaka azy araky ny endriny, maharitra mandrakizay. Ny bokyny Genesis toko voalohany 15:24 sy 17:24 no manambara izany. Ary aorina ny ny fiainantsika eto ambony tany ity dia hoentin'Andriamanitra any amin'ilay mandrakizay tsika. Zay ny olona zako hoe tsy biby akory a isika fa zanak'olombelona. Andeha ke maky baiboly sy eto amin'ny Genesis toko voalohany dia nidiny 8:10 8:10 safaty toizao voasoratra. Ary Andriamanitra nanao hoe andeha isika amorona olona tahaka ny heritsika araka tarentsika ary oka izy anjaka amin'ny asandrano ao amin'ny ranomasina sy ny voromanidina sy ny biby fiompy sy ny tany rehetra ary ny biby rehetra zay mandady na mikitsaka amin'ny tany. Ary Andriamanitra nahary ny olona tahaka ny endriny, mazava lay teniko teo, tahaka ny endrik'Andriamanitra no namoronany azy, lasy vavy no namoronany azy. Noho izany miantso anao ao amin'ity androany ity tompoko mba alova famindra amin'izay, iomana amin'izay, vonjeo ny fanahinao, asureo ny fidiranao any an-danitra satria tsy maintsy andao an'ity tany ity ianao na hoela na hoaingana. Mipetraka amin'ny fanontaniana hoe ahoana no atao mba ananana fanahy voavonjy? Zay le fanontaniana. Ahoana no atao mba ananana antoka fa hiditra ny an-danitra ianao ratr'izay? Zany hoe aoriana ny fandaozanao an'ity tany diavintsika ity. Ny valiny hoy a, ny finoanan'i Jesosy fa izy no mpamonjy avy any an-danitra avy amin'Andriamanitra, izy no mpamonjy zay nomen'Andriamanitra atsika zanak'olombelona. Ny finoanan'i Jesosy sy ny sorona nataony tombony ay fijaliana ihany koa. Ny finoanan'i Jesosy fa izy no lalana ahafahana mifandray amin'ilay Andriamanitra tsy to, ahafahana miditra ao an-danitra, ary lalana ihany koa ahafahana mandray fahasoavana mandritra ny fahavelomana eto ambony ty tany ity. Mila mino an'i Jesosy araka izany nambarako izany ianao. Ny finoanan'i Jesosy ihany koa fa misy hery manova olona, manafaka ny olona manana fiaina ratsy ho lasa tsara ao amin'i Jesosy. Vitsy zany, rehefa ho aminao ny finoana dia sokafanao indray ny vavanao ka miteny anao mampandrosa Jesosy mba hakatoerana ao anatinao ao. Mila manasa an'i Jesosy mihitsy ianao. Dia zao ihany koa, aorina izay finoana sy fanapa-kevitra ao ny andray an'i Jesosy ny amin'ny toeranan'i Jesosy izay dia aza miray amin'ny fomban'ny devoly intsony ianao. Ny atao hoe miray amin'ny fomban'ny devoly dia ity: manao izay tiany devoly atao, manota, misotro, mifoka, mijangajanga, farana taona, tonga taona vaovao. Dia amin'ny akabeny io resaka fisotroana, fifoana, fitsangatsangana io ohatra tena hoe masarika olona be dia be. Fa ianao kosa zay te anana fanahy voavonjy, te anana antoka, te anana assurance ny hitra any an-danitra rehefa mandao an'ity tany ity, satria tampoka be ho iao ny andosantsika an'ity tany ity, dia aza mandeha araka izany ianao, aza miray amin'ny fomba ny devoly toy izany ihany koa ianao. Ankoatra izay voalazako izay, ny atao hoe miray amin'ny fomba ny devoly dia ity:
manompo sampy, mankahala, tsy mamela heloka. Dia mbola mafisikana, aza miray amin'ny fomba andivolo tahaka izany intsony ianao riavana malalo. Foka iray amin'ny fomba an'Andriamanitra ary ombina hevitra amin'Andriamanitra isan'andro isan'andro. Petera faharoa toko voalohany andinin'ny fahatelo sy fahefatra no manambara izany. Fanamariana, fanamariana. Aza mamita tena mihitsy ianao raha te hanana fanavoavonjy sy te hanana antoka nitra ho any an-danitra rahatr'izay. Aza mamita tena mihitsy ianao, aza manamary teny ary aza mamita teny. Matetika matsy ny anamarinan'ny olona ny tenany de ny hoe efa mpivavaka ao, efa mpiangonao, efa manana anjara asa ao amin'ny fiangonana zay misy ahy ao, efa mpitarika mihitsy aho, efa diakona, efa loholona, efa pastera mihitsy ho ny sasana. Be de be ny olona manaja ary be de be ny olona manaraka. Zay no anamarina ny tena sy amitany ny tenany. Kanefa nge ny fiainany amin'io de fiainana tsy araka voalaza ty baiboly ity e, tsy araka ny zay tian'Andriamanitra mba hiainany e. Zavatra toy izany matetika no bazy entina milaza fa voavonjy ny fanahiny, na entina milaza fa hita any an-danitra izy hatr'izay. Raha ohatra izany tokoa ny fiainanao riavana de hoy aho hoe tsia. Ny olona nge rehefa tena tonga ho amin'i Jesosy e, araka le nambarako tery aloha hoe tsy miray amin'ny fomba devoly intsony fa miray amin'ny fomban'Andriamanitra dia voaporofo amin'ny alalan'ny fiainana vaovao. Korintianina faharoa toko fadimy andinin'ny fahafito ambin'ny folo no manambara izany. Tsy efa hainareo ve le teny? Zao ny voasoratra. Koa raha misy olona ho amin'i Kristy dia olom-baovao izy. Efa lasa ny zavatra teo aloha indreo, efa tonga vaovao ireo, tonga vaovao ireo. Tsy le fiainanao nazatra fahiny intsony no lasa fiainanao rehefa tena tonga ao amin'i Jesosy ianao, fa rehefa tena miray amin'ny fomban'Andriamanitra ianao fa fiainana vaovao hono. Fanamarinana ihany koa, mety efa tonga olom-baovao tokoa ianao tany aloha tany tamin'ny ianao vao nanolo-tena ho an'i Jesosy. Zavatra diavin'olona be dia be ny taky izany, fa tateoriana noho ny fitaky ny devoly de ny verenana indray le zavatra ratsy efa nialana. Ny verenana indray tsy mety zany riavana. Ahoana Paoly ny zavatra efa noravako ve dia ho atsakako indray? Raha zany no ataoko dia manontenako meloka, manontenako diso eo anatrehan'Andriamanitra ao. Mamita tena ianao raha izany tompoko, ary diso fanantenana ihany ianao amin'ny andro anankiray aorina ny andaozanao ty tany ity, satria Andriamanitra ny tompon'Andriamanitra tsy to dia tsy anaiky ny andray ianao kapiditra anao any an-danitra hiaraka mandrakizay mandrakizay zany, raha ohatra ka le zavatra efa noravanao teo aloha no atsanganao indray ary iainanao indray. Ahoana ho Jesosy any Matio toko fa fito any andiny fa raty amby roapolo, mazava ny teniny, tsy izay rehetra manao amiko hoe tompoko no hiditra fanjakan'ny lanitra fa izay manao sitrapony raiko zay any an-danitra ihany. De no tsara ny toy le teniny Matio toko fa fito andiny fa raiky amby roapolo, de hoy izy hoe maro no anao amiko amin'izany andro zany ka hiteny hoe efa naminany tamin'ny anaranao zahay, efa namoaka demonia tamin'ny anaranao zahay, efa nanao asa lehibe tamin'ny anaranao zahay, zany hoe efa nahazo olona be de be mihitsy manaraka. Be de be moa ny fomba anamarina ny olona teny. Fa hoy Jesosy, raha mpamaky ny baiboly ianao
tsy fantatra akory ianareo na fitaiza na fitaiza miala amiko ianareo mpanao meloka tsy fantatra ianareo jesosy na fitaiza na fitaiza miala amiko ianareo mpanao meloka farany rehefa tianao amy jesosy ianao efa manana azy tiako ambara efa afaka tamin'ny fomba fanao ty zao tontolo zao ity efa miray am'le fomban'andriamanitra arak'izay arak'izay fanentanana nanentanako anao zay ndridridrindra hoe efa tonga olom-baovao de zao reo zavatry ny tany reo zavatry ny tany ho ia reo fiainana tsara ny fiadanana ny faombiazana zay nataonao ho lehibe hatram'izay ary mikatsanao fantatra de ambarako aminao fa omen'andriamanitra anao maimaim-poana avokoa izany rehetra izy zany ataony tonga eo aminao zany aoanao paoly andovaky itsika romanina toko fahavalo de ny andininy faraky amy telopolo sy faharoamby telopolo inona ary nolazaintsika any am'izany zavatra zany raha andriamanitra ny momba atsika iza no atoatra atsika andiny faharoamby telopolo zay tsy niaro ny zanany lahy fa natolo ny amonjy tsika rehetra izy tsy omena atsika miaraka aminy mahamaim-poana koa va ny zavatra rehetra rehefa tena ao am' jesosy ianao a mitoetra tsara am' jesosy de reo zavatra navarinanao teto ambony ty tany ity reo zavatra zay nandrandrainao teto ambony ty tany ity ary nirinao mba hotanterako ny fiainanao omen'andriamanitra anao mahamaim-poana daholo zany ndretra etsy zany tena hoe mahamaim-poana zananylay tokana azy fonomenanao ka ahoana moa tsy amezina anao ary zany ndretra etsy zany andeo ihany ko nge amaky baiboly sika ato amin'ny petera voalohany novaketsika amianaran' jesosy petera faharoa safady toko voalohany de andinyny fahatelo sy faefatra efa nomeny herin'andriamanitra ho atsika ny zavatra momba ny fiainana sy teo mpanaraka an'andriamanitra amin'ny fahalalana lay ny atso atsika tamin'ny voninainy sy ny fahatsarana tanao efa nomeny herin'andriamanitra ho antsika ny zavatra rehetra momba fiainana de andiny faefatra ary zany no natanterahany amintsika reo teny fikasana satso no lehibe indrindra mba ho tonga piray amin'ny fomban'andriamanitra am'izany ianareo rehefa afaka mandositra afaka nandositra ny falotoana zay eo am'izao tontolo zao noho ny filana ry avanao tsy ny fanahinao ihany tian'andriamanitra vontsena fa le fiainanao mandritra fahavelomanao eto ambony ty tany ety noho za de ataovy lehibe indrindra aminao aloha ny amonjaina ny fanahinao fa rehefa vovotsy ny fanahinao azo antoko fa hotsinjovin'andriamanitra manokany ianao am'izao taona diavinao zao am'izao taona fitambe folo soa arivo zay diavinao zao o ivavako hoanareo ao ivavako hoanareo ao fa ity misy afatra lehibe ity misy afatra lehibe anao fotoandehibe zahay fiangonana refy androndra kely nialaaty fahavalo ny volana janoary taona fito ambe folo sy roa arivo ano fotoandehibe zay fiangonana refy androndra kely nialaady fahavalo ny volana janoary fidirana voalohany fitora sasana fidirana faharoa amin'ny folory amin'ny ho andro io mantsy no hitsofo fanay mpanompon'andriamanitra rano anareo ny tenako zay mitondra n'zao mpitondra n'zao afatra eo matetitetika de zao no hitsodrano anareo matoka manapa-kevitra hoe hitsodrano anareo amin'io alato fahavalon'ny volana janoary io a satria mino aho ary resy lahatra aho hitako anate baiboly raha teo fa ny hitsodrano zay ataona mpanompon'andriamanitra voahositr'andriamanitra dia ho amarinin'andriamanitra tahaka ny teniny ataon'andriamanitra tahaka ny teniny matoika fa zany tsodrano ho ataona izany no entin'andriamanitra mitondra ny fiainanao amin'io taona fito ambe folo sy roa arivo ray manontolo io hitanao anaty baiboly zao norombahana mihitsy lay tsodrano
Jakoba de nitarana mafy tamin'ny Isakara azafady Esao de nitarana mafy tamin'ny Isakara iny hoe mba tsy hofirandre aho mba tsy hofirandre aho satria le tsodrano efa lasany Jakoba de nitarana mafy izy mba tsy hofirandre aho tokana ihany fa tsodranonao kiaky ao ry hafa anao asa manaka vilivilony de folo ny sainao sy fonao fa toka hafa mihitsy amin'ny ho andro io omena ny tompany e ny dera sy ny aja ary ny voninahitra fidirina voalohany amin'ny fitora sasany fidirana faharoa amin'ny folory ny telefona fanitsika mifandray io voasoratra io ka zay ny afatra androany fa ivavako anareo a fa melony zany aloha dia andao anaraka hira anakiray sika zay ho ataon'ny mpidera refy androndra kely mikasika any amin'ny fisaorana vity zay de ataoko ny vavaka ho anareo mikasika any amin'ny androandroany mikasika any amin'ny taona fito ambin'ny folo sy roa arivo omena ny tompany ny dera sy ny aja ary ny voninahitra amen zany mihitsy jesosy misaotra anao tsara loatra anao tompony maro be ro zavatra nataonao tamin'ny fiainanay mankasitraka anao zay ray ndretsy ay refa saina fana ankalaza ny laranao alleloa tsika rehetra iery misaotra anao fanahy masino misaotra anao raha io misaotra anao
Vavaka risika. Ry Andriamanitra raiky malala, raiky masina zay ny an-danitra. Misotra, misotra. Fa nataonao natratra ny androandroany zahay. Ary mbola ho ataonao ihany koa. Miaina mandritra ny taona 17. Koa dia omena voninahitra ny amin'izany ianao. Amin'izao fotoana izao Andriamanitra, dia mivavaka aminao ho an'ny olona rehetra aho. Mamindra fo. Aoka mila heloka ianao ka ny ran'i Jesosy no anodiovana ho azy. Ary amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Mandidy aho, mandidy aho. Rehefa nahy mampivilivili ny sainy olona, hiala amin'ny tsirairay avy. Mandidy amin'ny anaran'i Jesosy aho, ny aretina rehetra haiko miala tanteraka. Mandidy amin'ny anaran'i Jesosy aho, ny herin'ny fanaratsin'ny ozina izay nampahorina nandritry ny taona maro, miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary mitsodra amin'ny olonao mba ho fahasoavana lehibe ny fiainany mandritry ny taona 17. Hoentiko anatrehanao ihany koa tompo io fa valon'ny volana janoary io, alahady, tsofoko rano io mba ho tonga be dia be ny olona, na ny olona avy any lavitra na vaiza na vaiza misy azy dia ho tonga be dia be mihitsy izy satria fahasoavana ho azy io andro io. Amin'ny anaran'i Jesosy no anaovana vavaka, misaotra raha io. Amen. Zay zany tompoka dia mametraka mandra-piona manao velomanareo amin'ny herin'ilay tompoko. Teo afaka va ianao? Teo afaka va ianao? Fandaharana iarahana amin'ny fiangonana Refi, Androndrakely.